Isaorana ianao manaraka hatrany ny Météo eto amin'ny Televiziona Malagasy amin'izao alina izao. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Manasa anao ary hanaraka anay hatramin'ny farany. Araka ny mahazatra dia ny sary avy amin'ny zanabolana hatrany no entintsika hanombohana ny fiarahana. Raha hitantsika amin'ny sary izao dia misy an'ity tangoron-drahona ity ato amin'ny atsinanan'ny faritra atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Raha araka ny vinavina dia hitondra orana any amin'iny faritra iny io tangoron-drahona io, indrindra indrindra ho amin'ny alina. Raha ataontsika indray mijery ihany kosa ny mety ho toetry ny andro amin'ity herinandro ity dia somary hahazo kely hery kely indray aloha ny alizay eto Madagasikara amin'ny zoma ho avy izao. Izany hoe somary ahitana fidinana izany ny maripana ambony indrindra any ho any amin'ny faramparan'ny herinandro any. Izay ihany koa no nanolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana malefaka ny aty amin'ny manodidina ny Antalaha sy Analanjirofo, raha somary ho maloka kosa ny andro aty amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara. Ny faritra sisa rehetra moa dia saiky hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro na dia hisy zavona ihany aza ny vao maraina eto amin'ny faritanin'Antananarivo, faritanin'i Fianarantsoa ary aty amin'ny faritr'i Menabe aty. Fa raha ny tolakandro kosa indray dia amin'ny ankapobeny aloha dia saika ho maina tanteraka avokoa ny andro erak'i Madagasikara fa ny alina no manana herijika hahazo orana malefaka ny any amin'iny faritra Antalaha sy Maroantsetra iny. Torak'izay ihany koa any amin'iny faritra Atsimo Atsinanana iny dia manana herijika hahazo orana tandrifin-drahona ny alina. Raha jerentsika indray ny maripana vao vinavina, raha ho amin'ny rahampitso izao dia 11 degre celsius eto eto Analamanga, raha 12 degre celsius kosa any Vakinankaratra ary manodidina eo amin'ny 13 degre celsius any Fianarantsoa any. Ireo morontsiraka sy ireo voaparitany moa dia saika manodidina eo amin'ny 14 degre celsius ka hatramin'ny 22 degre. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia saika eo amin'ny 21 ka hatramin'ny 23 degre eo izao ny ato amin'ny faritry ny afovoantany, raha mananika hatrany amin'ny 32 degre eo kosa ny any amin'iny manodidina an'i Maevatanàna sy any Mahajanga any. Morontsiraka atsinanana izao raha jerentsika dia eo amin'ny 26 degre ka hatramin'ny 28 degre eo, raha manodidina ny 28 degre celsius ka hatramin'ny 32 degre kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Gasikara iny. Tsy adinonay hatrany ianao raha handeha hitsidika ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Ho an'i Paris sy Milan izao dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro, raha hibaliaka tanteraka mihitsy ingahy Bemasoandro any Johannesburg any. Nairobi moa dia saika andrahona ny andro ary hisitraka orana rankotroka kosa ny any Bangkok. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara toa an'i Maurice, Comores, Seychelles ary La Réunion kosa dia saika ho maina tanteraka avokoa ny andro. Izay ihany koa no azo natolotra tamin'ity anio ity tompokolahy sy tompokovavy fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Ny tenako mametraka veloma ho anao amin'ny anio fa rahampitso kosa dia ny namako i Androselina indray no hiaraka amintsika eto. Veloma tompoko!